Amen, amen. Dia miditra antsika, mbola mitohy tsika teo fa tapaka ilay izy, miala tsiny indrindra. Amen. Vakintsika ny Salamo 70. Salamo 70 andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra ô, faingàna hanafaka ahy. Tompo ô, faingaina hamonjy ahy. Aoka ho menatra sy hangahiahy izay mitady ny aiko. Aoka hiamboho sy ho afa-baraka izay faly amin'ny manjo ahy. Aoka hiamboho noho ny fahamenarany izay manao hoe, Hia sakoa izany. Aoka hifaly sy ho ravoravo aminao izay rehetra mitady anao. Aore aoka izay tia ny famonjenao hanao mandrakariva hoe, Ankalazaina ny Andriamanitra. Fa izao dia ory sy malahelo, faingàna hankaty amiko Andriamanitra ô. Mpamonjy sy mpanafaka ahy Ianao. Aza ela Tompo ô. Haleloia. Izany an, izany teny fitadiavantsika famonjena amin'i Jesosy izany an. Dia androantsika ny fanahy manambady satria ny fanahy manambady dia tena hoe mi-tourmenter be dia be no ao anatin'izany, miady amin'io fanahy manambady io. Aleloia. Hiantso an'i Jesosy tsika teo hoe: Andriamanitro ô, faingàna hanafaka ahy, Tompo ô, faingàna hamonjy ahy. Amen. Eto Jesosy matoa tsika miteny satria Andriamanitra tsy miala amin'ny teniny. Marina amin'ny tenin'i Jesosy. Aleloia. Io tenin'Andriamanitra ho haintsika io. Aleloia. Io novakintsika teo io. Eo no androantsika. Ny fanahy manambady rehetra. Efa tonga hamonjy antsika Jesosy. Efa tonga hanafaka antsika Jesosy. Aleloia. Amen. Asandrato ny feonao. Aleloia Jesosy ô. Eto ny afonao. Eto ny afonao. Midina ny afonao hanatrika anay. Ny afonao hiady ho anay Jesosy. Ny afon'ny fanahinao masina. Ilay sabatrao mahery. Ilay sabatrao mandoro. Haleloia. Ny fanahy manambady rehetra. Ny Fanahy manambady tonga hanapotika ny fiainanay, tonga hamiravira anay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Izay tenin'Andriamanitra novakianay teo fa Jesosy tonga hamonjy anay, Jesosy tonga hanafaka anay amin'ny fanahy manambady rehetra. Fanahy manambady tonga manafika anay amin'ny alina. Rava ny asanao, rava ny fironganao, rava ny andavaky ny helo. Any anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Haleloia. Ny sabatra ho entinao, ravana amin'ny herin'i Jesosy, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Tsisy ambinina, zaho tsy manambady anao zay, divorce aminao zay, divorce aminao zay, tsisy nanao mariazy aminao. Ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy. Velona avy Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tafika ataonao amin'ny alina rehetra, ravana ity an'izao, ravana izay rehetra tafika efa ataonao omaninao amin'ity alina ity, ravana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ny tenany dia tempolin'ny Fanahy Masina, tempolin'ny Fanahy Masina, tempolin'ny Fanahy Masina, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta, ravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, aleloia, Fanahy manambady rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, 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 dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Rava ny asanao, rava ny fironganao, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Haleloia, haleloia, haleloia. Mandresy izay manana anao Jesosy ô. Ny fanahy avy any anaty rano rehetra, fanahy zazavavindrano rehetra, fanahy reine de la côte rehetra, tonga manafoka anay. Ny ran'i Jesosy, ny herin'i Jesosy Kristy velona avy an'Azay mandoro mandrava anareo. Jesus, haleloia. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo, mandrava anareo ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Afafy, afafy amin'ny caméra anareo. Izay rehetra tafoka sy programme anareo, ny réunion ataonareo, ny programme ataonareo. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Tous les autels, je les renverse, je les renverse, je renverse les autels. Il n'y en a pas l'autel ici au nom de Jésus. Il n'y en a pas l'autel pour vous ici au nom de Jésus. Cette maison, c'est la maison de Dieu au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, je renverse les autels, je renverse au nom puissant de Jésus. Je les détruis par la puissance des feux de Saint-Esprit. Je les détruis par les feux de Saint-Esprit, par les feux de Saint-Esprit. Tous votre autel, tous votre autel, sort, sort de ma vie, sort dans mon âme, sort dans mon esprit au nom puissant de Jésus. Alléluia. Rava ny asanao, rava ny asanao, firongan'entanao rehetra. Rava ny firongan'entanao rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ka ny herin'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny herin'ny Fanahy Masina eto. Ny herin'ny Avo no eto. Fanahy rehetra mikomba aminay Jesosy Ianao ny ady ny adinay. Mpandresy manana Anao, mpandresy manana Jesosy, mpandresy manana Anao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Rabaske rabo sharabababababababa. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina ilay mpiady mahery. Ari ari osika Mpandresy manana anao Fanahy Masina. Mpandresy ny afonao irehetra aty anatinay. Ny afonao, n'iza n'iza mikasa hamono ny afo izay efa nomenao anay, ny afon'ny Fanahy Masina, tsy hisy ambinina, tsy hisy ambinina, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Masia kariabas kirabababa, nibarabo sharabababababa, nisia karararararara, haleloia. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, haleloia. Amen, amen, amen. Androaka antsika ny fanahy ratsy rehetra izay mitazona ny fanahy rehetra, na ny tsaintsika na ny fanahintsika voatazona no any anaty rano, anatin'ny ranomasina, anaty ala. Mitazomin'izy ireo ny fanahy rehetra, ao ny fanahy fatorin'izy ireo amin'ny lainga, ao ny fatorin'izy ireo amin'ny amin'ny fihatsarambelatsihy, fatorin'izy ireo fialonana, izany rehetra rehetra izany misy misy hôtel amatoran'izy ireo, misy efitra efa amatoran'izy ireo ny olona izay mbola voagejan'izany, mbola voagejan'ny ny lainga, ny ny fangalarana, mangalatra, voafatotry ny fijangajangana, voafatotry ny fisotroan-tsaoka, izany rehetra izany misy prison mamatotra antsika, mamatotra ny fanahy tokony voavonjy nefa voafatotra, haleloia, atsangano, atsangano ny fiadiana, atsangano ny sabatrao, haleloia, satria natsangan'i Jesosy tsika hiady. Nofidin'i Jesosy tsika hiady o Aleloia hamonjy ny fanahy very hamonjy ny fanahy very Jesosy Haleloia zay rehetra voafatra no antsika fitaovana fa izy miasa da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  oh Jesosy oh zay rehetra fatorana izy ireo any anaty prison voafatry ny lainga voafatry ny fijangajangana voafatry ny fisofohana sigara ny rano Jesosy Kristy fena fena Jesosy ny herin'ny fanahy masina ny herin'ny fanahy masina mandoro mandrava Mandrava ny prison rehetra, tapaka ny chaîne rehetra, tapaka ny chaîne rehetra, fanahy rehetra voafaritra anareo, tapaka ny chaîne amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny chaîne ny lainga, tapaka ny chaîne ny lainga, tapaka ny chaîne ny fialonana, tapaka ny chaîne ny fijangajangana, tapaka ny chaîne ny fisotroan-toaka, tapaka ny chaîne fifoha sigara, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny chaîne ny problème rehetra, tapaka ny chaîne ny blocage rehetra amin'ny fiainako, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Ny blocage rehetra fafinareo tsisy ambinina zany. Haleloia. Tsisy ambinina rava. Rava ny blocage omaninareo. Haleloia. Saotra Jesosy. Zao fotoana izao tsika zay rehetra nangalarina izy ireo ny fiainantsika. Zay rehetra nalain'ny bonheur antsika, mariage tsika, ny finance tsika, ny travail tsika. Zay rehetra nalainy zao renverse tsika, raisitsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Haleloia. Zay rehetra nalainareo amin'ny fiainako, nangalarinareo ny bonheur-ko, ny mariage-ko, ny asako, ny volako. Je les relève zany au nom de Jésus. Je les relève au nom de Jésus. Je récupère au nom de Jésus. Je récupère au nom de Jésus. Mon travail, j'ai récupéré. Mon travail, j'ai récupéré. Mon argent, j'ai récupéré. Mon bonheur, j'ai récupéré. Mon mariage, j'ai récupéré. Au nom puissant de Jésus, lâche ma vie. Lâche mon âme. Ne viens pas voler tout ce que le Dieu m'a préparé. Lâche. Lâche mon travail, lâche mon ministère, lâche au nom puissant de Jésus. Je la récupère au nom puissant de Jésus. Je récupère au nom puissant de Jésus. Je récupère tout ce que tu as volé. Alléluia. Va dans les lieux des enfers au nom puissant de Jésus. Je la renverse au nom puissant de Jésus. Alléluia. Je l'enchaîne par le puissant de Saint-Esprit au nom puissant de Jésus. Et je les jette dans les lieux des enfers au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ka ny masony fanahiko ifo oh Jesosy sokafo ny masom-panahy ka ny masony fanahiko ifo da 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 da. Haleloia. Amen, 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 amen. Hanolo-tena antsika, hanolo-tena ho an'i Jesosy. Atoloran'i Jesosy ny fiainanao zao fa eto izy, eto izy, niady ho antsika izy, mpandresy Jesosy ianao. Amen. Na ny tananao, sokafantsika ny tanantsika ho an'i Jesosy. Sokafantsika ny tanantsika, hanolo-tena antsika. Amen amen. Alléluia. Amen. Olo-tenantsika fa nandresy-tsika tamin'ny fahavalontsika. Izao no tokony fantatsika, tsika miady manao combat io an. Mandositra zareo. Mandositra. Amen. Zao zao teto an. Tsy ta connecte mihitsy aho fa tena ady, mandalo ady ange. Ny maha kristiana moa zany tsy vitan'ny hoe aleloia amen ihany an. Fa misy ady tena hoe goavana atrehintsika, ady ara-panahy ilay izy. Tsy tafa, tsy tafiditra, tsy tafiditra inona moa ty en direct mihitsy aho satria nahatsapa tena nandalo combat aho. Combat tena hoe attaque. Amen. Isaorana Jesosy fa mi-restaurer antsika foana izy. Mi-restaurer antsika izy, mampandresy antsika. Amen. Na dia eo ary ny plan fahavalo hanapotika, handrava ny ara-panahintsika, izay le hoe tena hoe nampahery anahy le tenin'Andriamanitra nomeny Fanahy Masina teo an, satria tena hoe ohatran'ny hoe za mihitsy, satria zay mihitsy ny tenin'Andriamanitra, zaho aloha tena tompon-tena aloha tenenin'i Jesosy voalohany vao ny hafa. Amen. Za aloha no teneniny voalohany. Alléluia. Ka na dia hoe tsika zany mi-éviter tsika tsy hanana hevitra ratsy amin'io fisainantsika io, tahaka an'i Ahitofela izay ninoantsika teo ny tenin'Andriamanitra teo, Ahitofela izay izay noho ny hevitra ny tsy narahana dia namono tena izy. Amen. Ka tsika nefa tsy amin'izay fa tohizantsika foana ny lalantsika, n'inon'inona ny zavatra mitranga amin'ny fiainantsika, tsika tsy tahaka an'i Ahitofela, tsika mpandresy hatrany. Amen. Sitraka avy amin'olona alaintsika fa avy amin'i Jesosy. Amen. Haleloia. Ka n'inon'inona ny ady atrehintsika, n'inon'inona ny zavatra combat lalovantsika, mpandresy foana antsika rehefa tsy miala amin'i Jesosy. Tsy mamoy fo tsika, tsy mamono tena antsika. Amen. Haleloia. Nolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Haleloia Jesosy. Haleloia Jesosy ô. Dia manolo-tena ho anao. Dia Jesosy ô manolotra ny tenanay. Ngako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao e. Tompo ô. Tena hanara-dia anao. Atsangako ny tanako. Atsangako ny tanako. Ho fanekeko eto anatrehanao. Ho fanekeko eto anatrehanao e. Tompo ô, ity aho e. Manoro tena ilay maditra anao. Nanao izay ratsy indrindra teo imasonao anie aho. Teo imasonao. Nanaram-po tokoa kanefa. Nanaram-po tokoa efa izy izao. Ratsy teo ianao Jesosy anie indrisy ny fiainako. Efa potika tsy misy. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nampisehoanao zava-mahagaga. Nafahanao tamin'ny loza izay mitranga. Nampandalovinao helo sy lelafo. Ireny sady kapoka no Atsangako ny tanako Jesosy a. Atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao e Tompo ô, ity re aho e. Manolo-tena ilay maditra anao. Misaotra Jesosy. Anio Jesosy a. Anio no hanorenako ny voadiko eto anatrehanao. Notaminao aho ka voataonanao. Nosamborinao aho ka resinao. Koa indro Jesosy a, atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrehanao. Alléluia. Asanatro ny feoko Jesosy Tanako a. any aminao Jesosy. Asanatro ny tenako. Anambarako ny voadiko. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo ô, ity re aho e. An-dranomaso miantoraka aminao. Asanatro ny feoko. Asanatro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo ô, ity re aho e. An-dranomaso miantoraka aminao. Efa ratsy aho nefa mbola tia. Efa ratsy aho nefa mbola tianao ihany. Resy lahatra aho ka indro mitomany. Mahatsiaro farany adalàna sy rafitra. Zava-poana fa Ty antoka no hita. Tsy andeha izay lasy izay tsony aho. Tsy andeha izay lasy izay tsony. Anao ny antso sy ny asanao. Anao ny asa sy ny asanao ambony. Ankehitriny aho maniry sy mikasa. Tompo ô, Onerako ny lasa. Asanatro ny feoko Jesosy. Asanatro ny feoko. Anambarako ny voadiko aminao. Anambarako ny voadiko aminao e. Tompo ô, ity re aho e. An-dranomaso miantoraka aminao. Tompo ô, ity re aho e. An-dranomaso miantoraka aminao. Alléluia. Amen, amen. Hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Hanolo-tena antsika saotra ny Tompo. Jesosy ô, indreto izay manolo-tena ankehitriny Jesosy ô. Mitondra ny tenanay rehetra, ny momba anay rehetra Jesosy ô, tao am-pelatananao. Raiso ny fanoloran-tena izay hoentinay Jesosy ô. Raiso ny fanoloran-tena izay entinay amin'izao alina izao Jesosy ô. Manolo-tena eto anatrehanao aho Jesosy ô. Manolotra ny momba rehetra eto am-pelatananao aho Jesosy ô. Jesosy ô, teto ianao niady ny adinay. Teto ianao nampandresy anay Jesosy ô. Tsy nitsangana ho azy teto izahay. Tsy niady ho azy teto izay raha tsy eto ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Misaotra sahady ny fanatrehanao. Misaotra sahady ny fiasanao teto Jesosy malala ô. Koa raiso ny momba anay rehetra. Raiso ny fiainanay, ny ho avinay. Raiso am-pelatananao Jesosy ô ny fiainanay rehetra. Anao izahay. Anao ny fiainanay, Anao ny ankohonanay, Anao ny asanay, ny volanay, Anao Jesosy ô. Ary indreto izahay manolo-tena ho Anao. Raiso izay anjakao Jesosy ô. Raiso izay ampiasao Jesosy ô. Raiso izay ho tonga zanakao, ho mpanomponao, Anao ny sitraponao, Anao izay mahafaly Anao. Raiso ny fiainanay Jesosy ô. Satria tsy izay intsony ny velona, tsy izay intsony Jesosy ô. Fa Ianao ilay Kristy no velona ato anatinay. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen. Amen, amen. Hiditra amin'ny famaranana antsika. Hisaotra ny Tompo tsika ny fanatrehany teto a. Nanatrika antsika Izy a. Nitarika antsika ny Fanahy Masina. Aoka antsika hisaotra ny Tompo amin'izany rehetra rehetra izany. Amen. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra Anao lehibe indrindra ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy ilay Alpha sy Omega, ilay fiandohana sy fiafarana. Mankasitraka Anao aho Jesosy ô ny fanatrehanao, ny fitarihan'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Teto Ianao niaraka aminay, teto Ianao nampandresy anay, teto Ianao niady ny adinay. Misaotra Jesosy ô. Ankehitriny koa Jesosy ô, mametraka ny alina anay mangina am-pelatananao, ny alina anay eo ambany fiarovanao. Omenao torimaso mamy voavela heloka izay, lavitra ny ratsy. Lavitra ny loza, lavitra ny fanahy ratsy rehetra manelingelina anay amin'ny alina, fa Ianao no hiaro anay, ny tananao mahery, ny afonao mahery, ny ranao mahery, handrakotra anay Jesosy ô. Koa rakofo amin'ny ranao izay, rakofo izay Jesosy ny trano misy anay, ny toerana misy anay, ny toilette, ny chambre, ny trano, ny sakafo, izay rehetra itafianay, izay rehetra anaovanay, rakofo amin'ny ranao masina Jesosy ô. Ka hofohazinao indray izay rahampitso maraina Jesosy malala ô. Hiaraka aminao fotoana rehetra, programanay rehetra eo am-pelatananao Jesosy ô. Ka dia misaotra, dera laza, voninahitra anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen, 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 amen. Haleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'ny fanatrehany. Ilay Jesosy Mpanjaka mahery, ilay mahagaga. Amen. Fiasany tsy fiasan'olombelona. Dia fotoanantsika rahampitso alim-bavaka. Isaky ny alahady alim-bavaka amin'ny 12 hatramin'ny tarihan'ny Fanahy Masina antsika. Hatramin'ny 4 no ataoko ao fa ny Fanahy Masina hitarika antsika amin'izany rehetra izany. Amen. Dia mirary antsika rehetra samy tahin'i Jesosy amin'ny alalan'ity hira anankiray ity no henotsika farany an dia mifandao tsika. Amen, amen. Dera antsika ao anatin'ilay hira fiderana. Amen. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Zany mihitsy Jesosy. Tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava. Alléluia. Zahay tsy ho kivy satria manam-petra tsy haharitra akory mody fifaliana ny andro mahory. Na mafy aza ny ady ety, zahay tsy ho kivy satria manam-petra tsy haharitra akory mody fifaliana ny andro mahory. Tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Amen. Tsy ho rava ny fanantenana ianao Jesosy. Tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Amen. Haleloia. Misaotra Jesosy. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, Tsy ho rava ny fanantenana. Na mafy aza ny ady ety, tohizo hatrany ny dia. Amen, tohizo hatrany ny dia. Dia mahantra hatramin'ny farany ho vonjena. Amen. Na mafy aza ny ady ety, tohizo hatrany ny dia. Izay maharitra no vonjena, ho mpandova lapa soa-volamena. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava. Mazava ny fanantenanay Jesosy. Haleloia. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava, tsy ho rava, tsy ho rava ny fanantenana. Tsy ho rava. Amen. Jesosy misaotra. Tsy ho rava, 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 tsy ho rava. Haleloia. Tahin'i Jesosy.